Dia misaotra anareo mianadahy ry Johnsa sy ry Sylvia a! Raha tsy teo ianareo asa izay niafarana mianaka. Izao faly ny olona, nivoaka tamin'ny fahanginany mantsy ny marina rehetra. Ary dia milanja ny vokany ihany koa ireo tsy mataho-tody e! Za moa dia efa tsy mahita ho tenenina intsony e! Ny sisa azoko lazaina angamba dia ny hoe misaotra indrindra anareo mianadahy fa niady sy niaritra ny mafy niaraka taminay sy dada nareo. I Jones aza moa ity dia lasa very asa noho ny fandosiranay sy dada. Fanavotana ny marina daholo izany. Angamba koa mba valin'ny soa nataonareo tamiko. Eny e, mety marina izany. Angaha niverina teny intsony hatramin'iny nandosiranao iny, miandry fotsiny taratasy fandroahana ahy? Fitiavana daholo izany ry izy mianaka. Ny isaorana dia Andriamanitra irery ihany. Fara heriko anie iny lasa nivaingivaingy irery teny vohitra iny e. Hitako ihany ilay fitaovana nony farany. Dia tena mba sahy tokoa aloha ndry ry kala a! Angaha nisy tahotra izany intsony e? Sahiko ny milaza aminareo fa raha tsy nigadra izy roalahy ireny, asa koa izay nahazo ahy. Ary ireo roalahy mpiasan'ny BMH moa voatazona koa? Izay rehetra nifandray an-tendro tamin'iny ry Jones dia lasa daholo a! Izay no hitan'Andriamanitra fa nety e! Fitsapana ho antsika ireny, indrindra isika mianaka ry Najoro. Fa na dia mafy toy inona aza ny fitsokan'ny tadio izay saika hampisaraka antsika mianaka dia tsy nahasakana ny fitiavan'i Dada aminao izany e! Misaotra ry Dada malala. Eny ary fa ety a, misy taratasy ho asehoko anareo telo mianadahy. Ie. Ny anankiray dia avy amin'ilay Dokotera Oscar izay nitsabo sy nanampy antsika mianaka. Voalaza ato amin'ity taratasy ity mantsy fa voaray noho ny vola tambiny tamin'ny nahitana ahy ka nangataka ny numéro de compte-ko izy mba hahafahany mandrotsaka aty amintsika ny atsasa-manilan'io vola io. 250 millions izany? Ie. Dia faharoa an, ity kosa ny faharoa. Avy amin'ny Ministeran'ny Fahasalamana kosa ity taratasy ity izay milaza sy manendry ahy ho dokotera lehibe misolo an'i sefo eo amin'ny hopitalintsika. Bravo Dada! Félicitations zany dokotera a! Marina izany e! Tena fahasoavana goavana no tambin'ireny fijaliana nahazo anareo mianaka ireny. Eny e, Andriamanitra no isaorantsika. Ka izao no izy an! Voalohany aloha ianao ry Najoro dia miverina manao ny fianaranao. Fa tsy mbola mahazo miala eto Antsirabe aloha na dia hitako aza fa saika efa leon'ny aina teto ianao. Tsy ny tanànan'Antsirabe akory anaka no ratsy fa ireo izay saika hanome endrika ratsy azy no tsy vanona. Mendrika azy ireo ny valin'asany e! Koa satria mbola zaza loatra ianao dia mbola mila fialofana avy amin'ny fitiavan'i Dada aloha. Ok Dada a! Eeh. Ianao kosa Sylvia a! Misy sekoly tsy miankina iray any Antananarivo mampianatra momba ny asanao, izany hoe ny infirmier d'Etat izany na sage femme. Dia ho alefako hanohy fianarana mandritra ny 3 taona any ianao, hianatra mikasika ny asa rehetra ao amin'ny bloc opératoire. Rehefa mahazo ny masters ianao a, dia miverina miasa eto Antsirabe ihany. Jones. Ieny tompoko. Ise kosa miomàna fa hisy concours-na inspecteur de police dia izaho no hiantoka an'izay lany rehetra hatafidiran'se any. Saingy mianatra tsara aloha a. Misaotra tompoko. Ka aiza daholo ny vola iatohanao an'izany dokotera? Ka efa aty amiko ity anie le seky nalefan'ny dokotera Oscar e! Dada! Eny anaka. Tena misaotra anao aho ry Dada. Mamy amiko loatra ry Dada izao fanehoam-pitiavana asehonao aminay izao. Marina izany Dokotera. Misaotra amin'izao fanehoam-pitiavana lehibe asehonao aminay izao. Tsy ho voavalinay izao fa Andriamanitra manan-karem-pahasoavana hamaly izany. Mba ho lasan'izay ihany koa ny ratsy rehetra fa mba ho fifaliana indray no hiarahantsika aty aoriana. Enga anie ry Dada mba ho maro ny toa anao ka Na dia mafy toy ireny aza ny tafiotra saika nandrendrika antsika dia Eny anaka. tsy nampiova anao izany. Fa vao mainka aza nasehonao hatrany ny fitiavany atao hoe Dada tao aminao. Misaotra. Araka ireny nanarahantsika ny tantaranay sy Dada teto amin'ny radio ireny, nandritra ilay resaka choléra niseho tao Antsirabe dia nalefan'i Dada nanohy ny fianarako tany amin'ny sekoly fanomanana mpiasam-panjakana aho. Sylvie kosa, ilay infirmière niara-niasa tamin'i Dada dia Nasainy nanohy ny fianarany tamina oniversite tsy miankina anankiray tany Antananarivo mikasika ny asany. I Dada moa no nasaina nitantana ny hopitaly be tao Antananarivo. Ilay médecin chef sy dokotera Sal niara-niasa tamin'i Dada kosa dia nigadra tao amin'ny fonjan'Antsirabe noho ireny resaka choléra choléra ireny. Teo ny niafaran'ny tantaranay mianaka. Fa amin'ity fizarana fahatelo ity indray ary dia ho entin'ny mpanoratra aty amin'ny dimy taona aty aoriana isika. Koa dia fifaliana ho anay indray ny manasa anao hanaraka ity tantara Fitiavan'i Dada, fizarana fahatelo ity. Ny zavatra tsapako rehefa milalao ny tantara soratany aho ka maka ny toeran'ny zanaka dia mahatsiaro ho feno fitsapana izany ny fiainanay mianaka matetika. Ohatra hoe ny tantaranay tao amin'ilay tantaran'i Fandrava, ilay tantara nitondra ny lohateny hoe Dada. Tsaroako maivana hatrany anefa izany rehefa misy tokoa ny fitiavan-janaka avy aminy. Na dia mafy sy mafaitra toy izany aza anefa ny fiainanay mianaka dia nametraka fitokisana amin'Andriamanitra foana Dada. Ary dia miezaka manao izay tratry ny ainy hamahana io olana io. Andeha rarahantsika indray ity tantara ity. Dia anjaranao ny mieritreritra na nofinofy fotsiny ihany ny sanganasan'izay omeny anao na tena misy iainantsika eny amin'ny fiarahamonina eny. Atolotry ny Radio Feno Mania aminao amin'ity alina ity ny fizarana fahatelo amin'ny tantara nampitondraina ny lohateny hoe Ny fitiavan'i Dada. Ireo hanome aina ny tantara, i Hanitra no Sylvia, Lalaina no Najoro, Oscar no Malala, Odilon no Zara, i Haja no Rapaoly. Antoine, Bera, ary Simon Menjanahary ny dada. Manatontosa, Simon Menjanahary, mandrindra sy nandray feo, Odilon Rafalimanana. Allô? Fa misy inona ry Najoro no miantso maika toy izao ianao a? Mba mandeha any aty am-pianarana haingana ndry Ramalalako izao fa misy ilako an-dry maika. Fa marary ve ndry sa misy inona e? Aa, tsy marary izany aho fa misy zavatra maika mikasika an'i Dada tsy maintsy hojerevantsika sy ndry miaraka. Malaky moa akia ry Sylvia a! Eny ary fa izao dia izao ihany aho dia ho avy any. Aa. Fa dia inona ihany re Andriamanitra ity manjo anay mianaka ity e? Tena marina mila ho kivy mihitsy aho ka. Aiza ny fahamarinana sy ny rariny dia mihamahazo vahana foana ny ratsy sy ny tsy maty manota. Dia inn indray re izao no ataoko hanavotako an'i Dada e? Fa inona ity mampitanondrika an-dry ry Najoro a? Fa marary ve dokotera no. Tsy marary akia izy a. Mipetraha aloha ndry dia aleo fa ho tantaraiko an-dry. Ka lazao haingana ary moa fa tena mampitaintaina mihitsy ka. Hitan-dry ity taratasy ity e. An, fa tsy sora-tanan'ny dokotera dadan-dry ve ity e? Ka vakio ary aloha dia ho azon-dry ny antony e. Ao ary e. Any ianao ry Najoro. Mino aho fa mandeha tsara ny asanao. Efa manomboka miha mizaka tena tsikelikely rahateo koa ianao amin'izao na dia mbola zaza aza. Nanoratra an'ity aho anaka, nefa alohan'ny hamakianao azy hatramin'ny farany dia aoka ho tony tsara aloha ianao satria zavatra mety sy hampoizinao no soratako ato. Dimy taona lasa izay no nitantanako ny hopitaly. Tsy mbola nisy nipika na dia vola ariary aza tamin'ny fitantanana nataoko nandritra an'izany. Izao anefa vao herinandro lasa izay dia nisy inspecteur nanao inspection tato aminay avy any amin'ny ministera. Tao aorian'ny inspection nataon-dry zareo dia voalaza fa nisy vola 30 tapitrisa ariary tsy hita hono nandritra an'io dimy taona nitantanako ny hopitaly io. Ka ny 20 tapitrisa dia asaina averiko fa ny 10 tapitrisa ariary kosa asaina averin'ilay econome. Sahiko anefa ny mianiana aminao anaka fa tsy mitombina mihitsy io fiampangana ahy io ary tsy nanodikodina izany vola izany mihitsy aho na dia ariary aza. Nambaran-dry zareo fa tsy maintsy voaveriko ao anatin'ilay volana ireo vola voalaza fa naodikodiko ireo raha tsy te higadra aho. Izany anaka no zavatra mahazo ahy aty. Tsy midika izany fa tsy maintsy hamonjy an'i Dada akory ianao. Saingy efa nisy fanapahan-kevitra noheveriko fa horaisina, nefa tsy maintsy mila ny hevitrao aho vao manapa-kevitra. Veloma anaka, mivavaha ho an'i Dada. Fa ahoana koa izany ry Najoro a? Tena tombo tsy vorivory kosa izany e! Tsy hahavita an'izany mihitsy dokotera. Dia izany akia ry Sylvia no mamaky ny saiko a! Dia inona ny hiafaran'iny dadako iny? Aiza ny ahitany izany vola be izany? Tsy haiko sanatria ve dia hiverina higadra indray mandeha indray izany izy? Ajanony moa aloha ity ranomasin-dry ity ry Najoro a! Tsy ahitana vahaolana anie izao e! Oviana moa no naharaisan-dry an'ity taratasy ity e? Omaly. Ka inona aloha izany no tena heverin-dry atao izao? Raha ny hevitro aloha dia aleoko mihitsy haka congé dia handeha hamonjy azy any aho ka. Aleo ary fa hiaraka isika e! Za koa haka congé. Ka tsy hanimba ny asan-dry ve nefa izany? Efa noraisiko toy ny raiko izy ka izay mahazo an-dry dia mahazo ahy koa. Ary izay marary an-dry dia mampijaly ahy koa. Tena misaotra akia ry Sylvia a! Dia atao firy andro izany ny congé alaintsika? Aleo akia atao herinandro a! Amin'izay malalaka tsara isika. Eny e! Tena izay tokoa no hevitra hitako fa mety. Izay no heveriko fa alaina ihany koa mantsy. Lalina akia ity ka! Dia ohatry ny tsy mihaino vavaka mihitsy ve izany izany Andriamanitra izany? Ndry ve moa izany ry Najoro dia mihevitra fa sitrapon'Andriamanitra avokoa izao rehetra miseho izao? Ka tsy fantatro intsony ry Sylvia a! Efa bodan'izao mahazo an'i Dada izao ny saiko ka ohatry ny lasa miteniteny foana izany aho ny farany. Mila mivavaka ho azy isika Najoro a! Araka io voalazany ao anaty taratasy io. Matokisa an'Andriamanitra fa tsy hamela antsika ho irery Izy e! Toa mba mivavaka ihany akia na izaho na i Dada nefa dia izao foana no mitranga aminay. Aza manao an'izany hoa fa tsy mety izany e! Raha mitomany ianao androany dia mbola hifaly kosa rahampitso. Enga anie! Avelao amin'izay aloha any izany ka. Ndry ve hijanona hisakafo aty amiko sa? Ka rehefa nanapaka tsy niasa ihany akia aho dia aleoko mihitsy aloha hijanona hatory aty a! Sao mantsy misy fiovan-javatra tampoka mahazo an-dry eo. Eny ary e! Andao ary isika hiaraka hikarakara. Ndao ary. Allô? Manahoana ianao anaka? Mbola salama tsara aho fa ianao ry dada no manahoana? Salama tsara aho e! Fa ireny efa voalazako an-taratasy taminao ireny anaka. Voaraiko tokoa iny ry dada a! Anio hariva ihany dia hiezaka ho avy any izahay Sylvia. Aza malahelo dada fa tsy hamely irery an'i dada izany aho. Misaotra anaka. Fa efa nolazainao ve izany Sylvia e? Ie. Lasa nody any izy fa natory taty amiko halina. Dia hiaraka congé izay roa dia hiara-hidina any. Ka sao hanimbanareo kosa aloha izany e! Tsy maintsy midina any izay ry dada a! Aiza no hamelana irery an'i dada any? Sady araka ny tenin'i dada hoe misy resaka tsy maintsy hifanaovantsika. Ka antsika atao amin'ny telefaonina anie izany Najoro e! Efa vonona izay fa. Hisy sakafo hariva fotsiny ihany e! Zay ary aloha dia aza malahelo dada fa ho avy ihany aho an! Eny ary anaka. Tongava soa ary dia aza hariva loatra moa fa manahirana ny lalana an! Eny e! Zay fa veloma dada. Veloma anaka. Mampalahelo ahy ny kalatokako iny. Fadina loatra tokoa ry Andriamanitra ity fitsapana mavaivay mahazo ahy ity e! Sa ve dia izaho no mpanota farahidiny eto amin'ity tany ity ka izao heloka rehetra tsy nataoko izao dia mifatratra amiko daholo? Dada ô! Dada! Voay fa zahay ihany e! Izy roa izany. Dada! Andraso ary fa ho avy aho e! Dada. Inona ary ty anaka? Ianao ve adala aza mitomany e! Raha ny fitiavako anao ry dada no mahalaza adala ahy dia tsy maninona. Eny anaka. Tiako loatra eny ianao ry dada e. Aiza ny tany harehako raha miverina aminao indray ireny figadrana efa nahazo anao ireny. Tsy zakako izany ry dada. Eny e. Aoka akia izay aloha ry Najoro fa andao hiditra any an-trano a. Eny hoa. Andao ho tantanako izany zanako izany e. Tena malemy daholo izany tenako rehetra izany ry dada. Ao aloha mba angalo rano mafana ao amin'ny thermos vetivety ry Sylvia. Dia asio siramamy ataovy somary mamimamy a. Dada ô. Eny anaka mino anao aho. Fa inona daholo ity fitsapana miandry amintsika mianaka ity e? Fa dia mpanota manahoana loatra isika? Aza miteny an'izany ianao e. Ity aloha sotroy ny rano e. Ao mahazoa toerana eto ndry. Zay. Misaotra. Tonga soa aloha nareo roa ary e. Fa naninona no dia alina be toa izao vao tonga? Manahirana be ny fitadiavana fiara dokotera. Efa manomboka mifanisisika be mantsy amin'ity fetin'ny Paka efa ho avy ity. Marina izany. Ao ary aloha haka ny sakafonareo mirahavavy aho dia izaho aloha miala tsiny fa efa nihinana fa tsy nahandro anareo intsony an! Za ry dada ohatra tsy hatelina ka Sylvia ihany angamba no omena. Tsy mety kosa izany Najoro a! Tsy izao anie no nifanarahantsika ny hiala avy any Antananarivo e! Sady raha tsy mihinan-kanina ny anaka, inona ary no hery hoentinao hanampiana an'i dada? Eny indray ary e! Ao fa hihinana aho. Mba zay ahay. Mipetraha ianao dokotera fa aleo hikarakarako azy ka. Aa, aleo alaiko ry Sylvia fa sody mbola reraka ianao a. Tsy maninona izany fa aleo hikarakarako azy dokotera. Ao akia ry Najoro mazotoa. Mazotoa koa ary ianao e. Fa dada ve izany tsy hihinana intsony? Aa, efa araka nambarako teo fa nihinana fa mazotoa nareo roa. Fa hono ary dada. Eny anaka. Fa inona izany no tena nahatonga an'izany zavatra izany indray? Eny ho'a, dia gaga tanteraka mihitsy aho. Vao tsy ampy iray taona anie izay no nialako tao ka nandehanako nifindra niasa tany Antananarivo e. Nefa tsy nisy resaka an'izany mihitsy. Dia tsy fantatro intsony izy ity e. Efa mba niezaka nanazava tamin-dry zareo ihany aho fa hum, tsy misy hevitra. Dia ohatrinona marina hoe izany vola nolazainy fa tsy hita izany e? 30 tapitrisa ariary anaka. Andriamanitra o! Dia amin'ny maha lehiben'ny hopitaly ahy izany no tsy maintsy amerenako ny 20 tapitrisa fa ny 10 tapitrisa kosa dia le zalahy mpitam-bola no tsy maintsy mamerina azy. Dia ahoana izany ry dada? Sanatria ve dia. Najoro aho. Tena mianiany aminao aho anaka, eto masonareo roa. Tsy vitako izany. Tsy nangalatra an'izany mihitsy aho na dia ariary aza. Ampiasy ny zanako izay hiaron-tanako anaka. Marina izany voalazan'ny dokotera izany Najoro a. Raha za kosa aloha tsy afaka hisaina an'izany mihitsy. Mba hitako ihany ny fomba fiasa ao amin'io hopitaly io. Tsy misy andraikitry ny dokotera lehibe mihitsy raha ny resaka ara-bola. Dia asa re anaka e. Asa raha hahavita hieritreritra ianao hoe vitan'i Dada nanodinkodina an'izany vola 30 tapitrisa ariary izany. Mifona ary ary Dada a. Hitako fa tsy hahavita izany mihitsy tokoa ianao. Ka sao mba ireny fiantsoanao anay Sylvie mianatra ireny kosa ary no nisy nahafantatra ka namorona io resaka io e? Mety hitombina izany eritreritry Najoro izany dokotera a! Ka mazava anie e! Efa natoroko an-dry zareo daholo anie ireny e! Tsy afeniko aminareo roa fa notazonina indroa andro tany amin'ny polisy mihitsy aho. Ary avy eo dia natao savahao ny taty an-trano sao mbola mety ahitana an'io vola io hono. Izany ve ry dada? Mafy anie izay nahazo ahy izay anaka e! Fa dia ninia tsy nilaza taminareo fotsiny aho. Ka inona ary aloha ilay nolazain'i dada fa efa misy hevitra hitan'i dada e? Nefa mbola miandry ny fanapahan-kevitro. Eny anaka. Fanapahan-kevitra sarotra tokoa no tsy maintsy horaisiko nefa heveriko fa hany sisa ahafahantsika mamerina an'io vola nolazaina fa nahodinkodiko io. Ka asa re na hanaiky anao anaka na sanatria tsy hanaiky. Ka lazao ary moa aloha iaraha-mihaino e! Sylvia rahateo eto efa noraisinao toy ny zanaka ka afaka hanampy antsika mianaka. Eny ary e! Efa nodinihiko sy natambatambatro avokoa araka izay mba neritreretiko ny tahirintsika mianaka indrindra ny tahiriko rehetra hatramin'izay niasako, izany hoe ireo volako mipetraka any amin'ny banky izany dia eo amin'ny 10 tapitrisa ariary na 50 millions eo izy io. Izany hoe mbola ny antsasany ihany izany. Efa narotsako tamin'ny omaly io vola io. Ireto ny taratasy izay manamarika ny nandrotsahako azy. Fa na izany aza mbola misy 50 millions de francs tsy feno izany ity. Ka tohizo moa aloha ary ny tenin'i Dada e! Eny anaka, ka rehefa nandinika aho dia mieritreritra ny hivarotra ny tantsika eny ambanivohitra. Ahoana tsara hoe dokotera? Aza tapahan-dry aloha ny teniny, tohizo ry Dada a! Izay anaka, raha avelanao dia amidiko ny tanimbary lehibe ilay novidianay mivady sy ny tanimboly eo ambonin'io sitrany maso mba ho afaka hanala an'izay ho vita ny vidiny. Ka sao dia mba tsy mety kosa izany hivarotra tanindrazana izany ko. Tsy misy hevitra hafa ankoatr'izay ve dokotera? Efa nodinihiko avokoa izay rehetra rehetra e, nefa tsy hitako izay hatao. Io izany sisa no heveriko fa mety hafahana an'ity vola 10 tapitrisa ariary sisa ity. Ka hono ary dada? Eny anaka. Mety hahatratra izany vola sisa izany ve nefa ny vidiny? Dia mbola tsy fantatra aloha e! Fa ny hivarotra ary fotsiny aloha no tonga tao an-tsaiko. Dia ahoana no atao amin'izany raha sanatria ka ambany loatra ny vidiny? Ankoatr'izay ihany koa, dia hisy olona afaka hividy avy hatrany an'izay ve? Ary raha fantatr'izay hividy azy hoe poritra vola isika dia mino aho fa hovidian-dry zareo ambany be io. Ka efa very loatra anie ny saiko anaka e! Tsy hitako intsony izay ho atao. Fa aiza moa aloha izany ilay toerana? Any amin'ilay tanàna atao hoe Beravina ry Sylvia a! Ao amin'ny commune an'i Miarina Avaratra. Tsy lavitra ve izany? Somary lavidavitra kely ihany aloha e! Mbola mandeha tongotra adiny roa na adiny telo avy eo, izay vao tonga any. Eny e, lavidavitra tokoa io nefa efa nantsoiko ihany aloha i Bera ilay miandry ny tanànantsika any mba hitondra sarety izy sady mba mivarotra izay vokatra kely hoentiny any an-tsenan'i Miarina Avaratra izy no hitondra anareo mirahavavy mandeha mody. Hay kosa, tsy dia olana izany ka. Dia ahoana anefa izany ny hevitrao anaka? Na dia rainao aza aho dia tsy afaka hanapa-kevitra irery fa miandry kosa izay teninao. Misaotra ry Dada a! Sarotra tena sarotra ary mafy amintsika Betsileo izany hoe hivarotra tanindrazana izany. Izay indrindra mantsy anaka. Nefa moa inona no azontsika atao ry Dada? Zara aza mbola misy an'io tany io azo rangotana ka raha ny fanapahan-kevitro no ilain'i Dada dia. Eny anaka. Manaiky aho. Manaiky ny hamarotan'i Dada azy aho e. Misaotra indrindra anaka. Mafy amintsika tokoa izao nefa tsy maintsy atao e. Fa inona anefa no mampilatsaka ny ranomason'i Dada e? Tsy hifidy ny amiko izao anaka, izao hivarotra ny tanintsika izao. Menatra anao loatra aho anaka. Ka inona anefa no tokony hamenatra an'i Dada amin'izany? Angaha fidiny ho anao izao? Na izany aza anaka dia hiafara amin'ny fivarotana tany ve? Io anefa no mba harihary tananay mivady izay mba hijanona ho anao rahatrizay. Dada, herim-ponareo mivady no nahazahoan'ireny tanimbary sy tanimboly marobe ireny. Ianao anefa ity ankehitriny no mitady ho rendrika noho ny tsy nataonao ka Eny anaka. amiko kosa amidy io hanavotana anao e. Misaotra indrindra anaka. Za izay mbola ho aviko anjarako indray ny mikaroka izany. Aza asiana alahelo izany ry Dada. Eny anaka. Izay hanavotana anao sy ahitana ireo amboly ireo izao no tsy maintsy ataontsika. Mampalahelo ahy izy mianaka. Inona re no azoko anampiana an-dry zareo e? Eny ary e! Ka ny tsy maintsy ataontsika anie izany izao dia ny midina any an-toerana e! Izaho anefa araka ny nambaran-dry zareo dia tsy mahazo miala eto Antsirabe hono raha tsy vita rotsaka daholo io vola sisa io. Ka maninona moa raha isika sy ndry ry Najoro no mandeha makany e? Ka tsy maintsy izay tokoa anie no atao e! Fa misy olona miandry tanàna moa any ry Dada? Eny e! Araka ilay nambarako anao teo dia ilay zanak'i Rakotosaona e, efa maty moa izy fa i Bera zanany no miandry ny trano sy manara-maso ny fambolentsika any. Hay kosa misy trano ivantanana any izany ko! Trano naorin'izy mivady fony mbola teny ambanivohitra izany ry Sylvia a! Ka tsy mila miandry ela anie izany izay ry Dada e! Raha ny hevitro izao dia rahampitso maraina ihany dia tokony handeha isika satria mantsy vonjena ihany koa ny fotoana. Ka raha ohatra tsy dia reraka loatra anie nareo roa dia vao mainka tsara aza izany e! Aleo ary izay no atao e! Ka tokony hamonjy fandriana amin'izay isika dia manainga maraindraina a! Fa na izany kosa tokony hampitondra taratasy anay mirahavavy ihany Dada. Ie, efa vonona hanoratra ho an'i Bera tokoa aho sady Mba hahafahany mikarakara an'ireo volintsika any an-toerana. Fa isika moa izany ry Dada namboly tany foana e? Hatramin'izay ka hatramin'izao dia mbola mampamboly amin'io tanintsika io isika fa i Bera no manara-maso. Vao tamin'ny herinandro teo izao izy niantso ahy hoe alohan'ity Paka ity no hiakatra ny vary ary nikasa ny hidina any mihitsy aza aho nefa izao moa no nahazo ahy. Milamina izany e! Andao ary hatory amin'izay sao tsy tafafoha maraina eo ko. Ka hiara-hatory ve ianareo roa sa? Aleo hiaraka ao amin'ny efitrano koa izay ry Dada fa tsy maninona. Izay ary fa tsara mandry Dada. Tsara mandry ary nareo roa e! Dia izay izany dia mifohaza maraina a! Iny maraina iny tokoa dia nandray ny fiara nihazo ny lalana mianatsimo izay Sylvia. Fiara taxi-brousse mitondra mankany Fandriana no nandehananay satria mba sendra ireo fiara nampitohy mivantana an'Antsirabe sy Fandriana izay. Na izany aza anefa dia somary efa tolaka ihany ny andro vao tonga teto Fandriana. Hitako somary reraka i Sylvia fa za moa dia tsy dia nahataitra ahy intsony ny harerahana fa ity zavatra mahazo an'i Dada ity no tsy afaka ato an-tsaiko. Tamin'ny efatra tany ho any izay no nigadona ny tanànan'i Fandriana ary izay vao nisakafo atoandro. Manahoana ndry e? Somary reraka kely ihany aho. Ny lalana koa tena ratsy an. Raha ny fahatsiarovako azy aloha dia ohatra efa tany amin'ny taona 2000 tany ho any no nanamboarana azy ity farany. Tamin'izay mantsy nisy ireny fifaninanana hazakazaka am-bisikileta ireny nandalo tety. Dia izay ny antony nanamboarana ny lalana. Efa ho 14 taona lasa anie akia izany ry Najoro e! Ka izany mihitsy hoa! Hatramin'izay ka hatramin'izao dia io tapitapenana io ihany sisa. Rariny raha ho simba ny lalana. Tena noana izany ry Sylvia fa andao aloha hisakafo ka! Ary tanàna lehibe ihany akia ity Fandriana ity fa tsy araka ny nieritreretako azy. Fa amin'ny andavanandro toy izao izy dia somary mangingina fa rehefa tsena eto manahirana, indrindra amin'ireny fotoam-pialan-tsasatra lehibe ireny. Tonga eto daholo mantsy ireo zanak'ampielezana ary saika mitondra fiara daholo ny ankabeazany. Fa milaza amin-dry ary Sylvia fa tsy misy iliana eto. Tena mifanitsakitro araka iny fitenenana. Aleo angamba ato isika no sakafo? Izany e! Hotely Malala. Ato mantsy ny fivantananay sy Dada rehefa mandeha mankaty izay. Sady tsara ny sakafon-dry zareo ato no mitsikitsiky mahay mandray olona mihitsy ny tompony a! Io vehivavy somary fotsifotsy mendrika sinoa io no malala aminy e! Hay, dia izay izany no nahatonga ny anarany hoe Hotely Malala? Mazava ho azy. Mandrosoa nareo tompoko, inona no atao anareo izay? Manahoana Malala? Tsy mahatadidy anay mihitsy an! Fa iza moa raha tsy mahadiso? Najoro e! Zanak'i Dokotera Fenitra. Hay! Dokotera Fenitra ilay niasa tany Antsirabe e? Ie, tadidinao mihitsy. Tonga soa ary nareo mirahavavy e! Izy akia no Malala ry Sylvia a! Izy no tompon'ity hotely ity. Dia izy kosa ny Sylvia ry Malala a! Mpiara-miasa amin'i Dada izy. Hay! Dia faly mahafantatra akia mademoiselle sa? Ie, mbola mademoiselle ka! Ka inona ary hoe no atao anareo mirahavavy izay e? Mbola misy sakafo ô? Humm, vao avy nahandro mihitsy aho izao. Somary mba misokatra ihany ny tsena e! Dia betsaka ihany koa mantsy ireo olona tratra hariva hanao laval dia manao commande sakafo zareo. Ka mba hanaovana ary izay e! Ny ahy raha misy ry Malala dia ataovy trondro a! An, tena misy mihitsy ao ka! Ataovy toy izany koa ary ny ahy e! Vetivety ary an! Eny tompoko ô! Tena tsotra tokoa ilay tompon'ny hotely a! Ity ny sakafonareo roa e, dia mazotoa. Ao akia apetraho eto ny ro aman-tsatsony a! Dia ity ihany koa ny deseranareo mirahavavy. Misaotra betsaka madama a! Ka hono hoa, avy aiza moa nareo ity e? Avy any an-tanàna ve sa hidina ao any? Mba andeha hitsidika kely ihany fa somary efa mba elaela ihany izay no tsy nidina tany ko. Ary tena lasa niova be mihitsy ndry an! Ka efa mba ela kosa anie izay madama e! Fa hono hoa madama a! Mbola mety misy fiara mandeha mankany Miarina Avaratra ve izao sa? Asa! Sa efa harivariva ihany mantsy izao ny andro ka. Aa andraso aloha ampanontaniako any vetivety e! Dia mazotoa nareo mirahavavy a! Misaotra. Dia inona akia ny ataontsika raha sanatria ka tsisy fiara intsony? Afaka matory ato anie isika e! Izany hoe misy toerana fatoriana ato? Ie. Nanahoana? Tena tsy misy fiara intsony a! Lasa vao haingana teo ny fiara farany tao. Eny e, tsy dia olana izany fa afaka matory ato izay. Aa. Dia efa vahininao izany izay mirahavavy madamako. Tsy maninona ka, fa ataovy miadana fotsiny ny sakafonareo mirahavavy dia tsy misy olana mihitsy raha ny trano hatorianareo e. Rehefa reraka fotsiny nareo dia afaka tonga dia miakatra mitsotsotra. Fa zay aloha fa andeha handray client hafa indray aho an, dia mitenena fotsiny rehefa hiakatra. Eny tompoko ô. Tena tsotra ilay madama tompon'ny hotely an. Ka amin'ny toeram-pivarotana tahaka itony kosa anie ry Sylvia ny fahaizanao mandray olona no tena mikaonty e! Ok aloha fa misy miantso aho izany. Dada ity. Allô? Manahoana Dada? Manahoana ianao anaka? Aiza ho aiza nareo izao? Eto Fandriana izahay izao. Ary tratra hariva nareo roa izany an? Somary efa hariva ihany vao tonga teto izahay ry Dada fa ny lalana koa hitanao ihany somary ratsy ko. Ka tokony mijanona matory eo Fandriana izany e! Aza mandeha intsony sao sahirana eny an-dalana nareo. Dia ao amin'ilay hotely fivantanantsika mianaka matory an! Ka efa ato mihitsy ange izay izao e! Efa avy nisakafo izao izay mirahavavy. Hay, tsara izany. Dia mba manahoana Sylviane izay? Tsy reraka ve? Ie, tena reraka mihitsy io fa mba mba manao aventure koa e! Ah, efa niantso an'i Bera ihany aho anikeo e! Dia efa lasa any izy hitsena anareo eny Miarinavaratra rahampitso. Hay, tsara kosa izany. Fa mila mandeha maraina ihany nareo roa an! Amin'ny efatra mantsy izy dia efa miala any an-tanàna. Ieny ary e! Izay ary fa mirary soa anareo aho anaka. Misaotra ry Dada a! Dia alamino tsara moa ny sainao fa aza alefa lavitra loatra. Sady aza matahotra Dada fa hiezaka araka izay azo atao aho aty. Izay fa velomy Dada dia tsara mandry. Mampamangy akia any amin'ny dokotera any a! Mampamangy hono izy Sylvia e! Eny ary e! Dia tsara mandry nareo mirahavavy. Ioo! Mbola lavitra ve izany sa efa ho tonga isika ry Najoro? Inona ary ity? Mbola somary lavidavitra kely an! Fa efa hiditra ny commune antsoina hoe Tatamalahy isika izao. Ao ambadika ao mantsy ny renivohiny. Dia hitan-dry hoe ry tanàna ery ambany atsinanana ry e! Hay! Mitandahatra mahafinaritra kosa izy izany a! Ravahan'ireo tanimbary miloko mavo sy maitso, amin'ireo voambary masaka sy mbola soamaravo eny aminy. Io tanàna io akia no antsoina hoe Ankafobalo a! Ankafobalo? Ie. Teo no nahalehibe an'i Dada. Satria misy fianakavianareo koa ve eo? Teo akia no nipetraka ny mama farany a! Izany hoe ny anabavin'ny dadabeko. Dia isaky ny grande vacances hono izy tamin'ny mbola kely dia aty no andaniany ny vacances-ny. Ary tena fifaliana ho an'i dada hono tamin'izany ny miara-miandry omby amin'ny ankizy sy mandeha miasa tany dia mamaky trondro eny amin'ny tanimbary. Dia rehefa hiverina hody izy dia ampitondrain'io mama farany io vary hoentina atao sakafo rehefa mianatra fa ny mampalahelo dia vao tsy ela ny ankizy izay no nodimandry ilay mama faran-dry zareo e! Hay! Dia maninona izany isika no tsy mijanona eo e? Satria mbola maika isika. Fohy loatra anie ny fotoana ahafahantsika manampy an'i Dada e! Fa rehefa indray andro any ka milamina tsara izao raharaha mahazo an'i Dada izao dia ao fa mbola ho entiko hiverina aty ndry dia amin'izay isika mijanona eo e! Tiako sy mahafinaritra ahy akia aty izany ka! Dia ity toerana andalovantsika ity indray no atao hoe. Antendronambero. Eto ny renivohitr'iny commune nolazaiko an-dry hoe Tatamalaza teo. Tsy heverina mihitsy hoe aty ambanivohitra aty dia hisy tanàna toy izao an! Azo lazaina sady fa mampiana-janaka ny olona aty ry Sylvia a! Ary tsy andeferan-dry zareo mihitsy io fampianaran-janaka io. Malaza ho manta mantsy ny tany aty ko, nefa dia tsy mampalaina an-dry zareo izany fa vao mainka aza mampiezaka azy. Ary io tanàna lehibe etsy ambany ankaviantsika io no atao hoe aiza e? Io no Tatamalaza e! Amin'ity voalohandohan'ny volana mey ity ohatry ny hanao tsena be ry zareo an! Raha tsy diso aho dia any amin'ny fahadimin'ny volana mey any izy izay. Hay! Tsara kosa izany sady fampandrosoana ho an'ny commune koa. Io fiangonana lehibe io kosa ry Sylvia no fiangonana katolika eto a! Dia ry e, ry Epity ry ny protestant. FLM moa izany raha tsy diso aho ka. Ohatry ny mba efa henoko tamin'ny radio ihany ity tanàna ity fa tsy tadidiko. Mety hoe mikasika an'ilay evekan'i Fianarantsoa angamba? Satria avy aty moa izy? Io ny tanàna nipoirany. Ny 31 oktobra taona 1999 izy no namasinina ho evekan'Ambositra. Zany ô! Nahalaza sy nahanakoako eran'i Madagasikara anie akia io fanamasinana azy tany Ambositra io e! Ary tamin'izay indrindra no nilazany hoe le plus beau village du monde Tatamalaza. Mba mahatadidy kosa akia ndry izany. Tsy adinon'i Dada mihitsy akia ny mitondra mandehandeha rehefa maka andro tsy iasana izy tamin'izany a! Eh! Dia itony lalana itony no fandehananay an-tongotra taloha. Ohatry ny tsy mampino e! Sambatra akia ndry afaka mahatsiaro ny aty aminareo toy izao ka! Ka sady lahy akia tsinona no vavy a! Raha mba nanan-dray tam-po amiko aho izao hoy ndry mba hafahafa kosa! Fa efa ho tonga isika ry Sylvia a! Eo amin'ny iray kilometatra eo eo angamba sisa dia hiditra ny tanànan'i Miarinavaratra. Hay kosa, fa hono hoa, misy réseau ve aty? Araka ny vaovao henoko dia vao tamin'ny volana février teo no nahatongavan'ny réseau Telma aty. Sambatra kosa ry zareo aty izany ko. Raha tsy izany kosa dia tsy afaka niantso an'i Be ry dadako. Na any amin'ilay ambanivohitra andehanantsika aza anie efa mahazo réseau e. Efa io ambany io sady ny tanàna. Efa tonga isika. Tena ohatry ny tsy henoko izany lalana izany a! Nahavariana sy nahafinaritra ahy mihitsy ny fitantaran-dry ny tanàna nandalovantsika. Ny fomba ahitantsika an'i Bery indray aloha izao hatreto no tsy fantatra hoe ahoana. Asa mantsy na tadidy ahy izy izay na tsia ko. Dia aiza akia ilay olona hitsena antsika? Andao aloha somary hiroso etsy alohaloha etsy dia eo angamba tsika no tsy maintsy mba ho tazaniko. Ireto kosa angamba izy roa vavy ka. Aleo hoe anontaniako, salama ve ianareo mirahavavy? Salama ô! Rehefa tsy diso aho dia najoro zanak'i Dokotera Fenitra ô? Izy indrindra. I Bera ve? Voalazanao. Ary tena niova be ndry a! Ka efa ela kosa anie izay no nandehanako taty farany ry Bera e! Izy no Sylvia ry Bera a! Sady mpinamana be izay no mpiara-miasa amin'i Dada izy. Ie, dia faly mahafantatra anao re mademoiselle a! Misaotra, torak'izany koa e! Tokony hanakory ny lalana? Tsareraka be ve ianareo? Nahafinaritra. Tsy heno izay faharatsiany sy fahalavirany fa nahaliana ahy loatra ny fanazavany najoro ireo tanàna izay nandalovanay. Zany an! Tsara kosa. Mino aho fa mbola tsy nisakafo maraina nareo e? Tena izany mihitsy ry Bera a! Sady tena noana mihitsy aho izao. Ndao ary tsika hihinana amin'ry hotely ry e! Avy eo isika miainga. Fa tena eto angaha androany ry Bera no ohatry ny be olona maraina izany? Ie, alarobia anie ry Mademoiselle Sylvia ny tsenan'i Miarina Avaratra e! Andao ary hisakafo aloha dia manainga fa mbola lavidavitra ny Beravinaniko. Aza magnahy ianareo roa fa efa nitondra sarety handehanantsika aho e! Afaka adiny telo mahery kely eo isika dia tonga any. Aty Arekiry Sylvia no misy anay. Ity tanàna misy antsika ity no atao hoe Beravina fa ny fokontany misy azy kosa no atao hoe Ambohimananarivo. Tena tsy nampoiziko hoe toy izao ny aty a! Fa ahoana hono ndry? Ohatry ny tiako fotsiny e! Amin'izay izay olona mifanena tamintsika rehetra na teny an-dalana na efa teny am-pidirana ny tanàna dia miezaka miarahaba daholo. Manaja sy mahay mandray olona ny aty ô! Izany kosa aloha no mbola mampiavaka ny mponina aty e! Tsy mieritreritra ny vahiny antsika izany ry zareo fa dia miezaka manantona sy miarahaba. Ary ity trano rava eto ampovoany ity ve izany? Io akia ny lapanay taty a! Ny marimarina kokoa angamba dia tao no nipetraka ireo ray aman-dreny be an'i Dada fa efa samy lasa avokoa izy roa. Dia rehefa manao vakansy aty hono Dada dia tao ry zareo no nipetraka. Fa hitan-dry ihany moa ny ela manimba zavatra ko! Rehefa maty ireo dadabeny sy ny renibe ireo dia tsy nisy nipetraka loatra intsony ny trano dia rava ny niafarany. Nefa dia trano lehibe an! Ary nankaiza Bera teo ry Najoro a? Ry e! Ry ambany ry izy, iny mandroaka omby manatona ny valy iny. Dia hitan-dry io tanimbary lehibe misy vary efa ho masaka io? Hum. Iny amin'ny andalovan'ny omby iny ve? Ie, io indrindra. Io ki ilay tanimbary asain'i Dada amidy a! Zany ve? Tanimbary ngeza be io ve dia amidy ry Najoro? Eny e, amidy io. Izany anie akia no mampilatsaka ny ranomasoko vao niditra ny tanàna isika e. Mampalahelo ahy mihitsy ny mieritreritra an'izao zavatra mahazo an'i Dada izao. Nefa mba hanavotana azy dia tsy maintsy amidy io. Dia hitan-dry koa ry tanimboly misy mangahazo ry? Eeh, hitako io. Io amin'ilay ohatra misy trano rava io. Io no tanimboly namany tsy maintsy amidy koa. Dia io ohatra misy ala kininina kely io koa mbola namany. Mampalahelo marina. Rariny raha latsa-dranomaso tokoa ndry. Dia efa tafaresaka tamin'izay ho vidiny ve izany nareo mianaka e? Ohatry ny tsy hitako mantsy. Mametraka fitokisana amin'izay ataontsika aty Dada e! Indrindra Bera. Tena feno fitsapana tokoa ny fiainanareo mianaka ry Najoro a. Miteny amin-dry aho fa raha tsy olona manam-pinoana sy mivavaka i Dada, angamba efa lasa adala izy ohatr'izay. Betsaka anie akia izay fitsapana ataon'Andriamanitra aminy izay e! Fa dia iny izy, iny Dada mbola mijoro iny. Indraindray toa mba misokatra ho azy ny masoandro nefa vetivety eo dia manjombona indray. Nefa na izany aza, mino aho fa mbola hisy vokany tsara ho azy izao any aoriana any. Mety ho fitsapana ataon'Andriamanitra aminy koa anie akia izao e! Asehony sy asainy manjaka eo anatrehan'ny dokotera daholo izao ratsy sy mafy rehetra izao. Dia hitany eo na hahasaraka azy izy na hifikitra aminy. Eny e! Tsy maintsy izay no abahanao an-tsaina fa raha tsy izany dia asa. Iny fa niakatra i Bera. Andao isika hamonjy any an-trano amin'izay fa efa mandroso hariva ihany koa ny androko. Ndao ary. Dia izay izay ry Bera ny fotodianay a! Mino aho fa efa niresaka taminao an-telefaonina ihany Dada. Ie, tena efa niresaka taminy tokoa izy e! Ary efa nanomboka nijery olona mahatoky afaka hividy azy amin'ny vidiny tsy dia ambany loatra aho. Ka efa nahita izany Bera? Olona roa no hitako e! Dia ilay anankiray no mba ohatry ny azoazoko sady misy lafin-kavana amintsika ihany koa e! Eny ary fa misaotra an'i Bera e! Ka ny vary miakatra amin'io tanimbary io moa izany na fatra midaba na fatra mikatina? Ka raha midaba izany dia misy firy eo ho eo? Rehefa mba tsara aloha ny taona dia eo amin'ny 200, 250 eo ho eo, fa rehefa tsy mety dia tena latsaky ny 200. Mahamokatra izany a! Raha eto amin'ity faritra ity kosa aloha dia tsy mbola misy mamokatra toy io Amparibe io e! Dia ohatrinona eo ho eo izany izao no asahin'ny olona an'io tanimbarintsika io ry Bera? 3 tapitrisa ariary, izay no olona tena sahy farany ambony. 15 millions izany? Aa, ary ny tanimboly ve efa nahita ianao? Efa nahita ihany aho fa ambanimbany e! Eo amin'ny 550 ariary. Tena ambany be marina tokoa izany an! Raha atambatra anie izany izy roa dia mbola 22 500 000 francs e! Mbola ny antsasany. Efa mba tsy maninona izany e! Mbola mitady eo amin'ny 27 millions mahery kely eo izany isika. Fa 10 tapitrisa moa izany no vola mbola ho tadiavina? Ie. Dia ahoana akia izany ry Sylvia? Ka maninona raha avela hiakatra ny vary rehetra dia amidy e? Dia ny mangahazo eo amin'ny tanimboly koa anie mbola azontsika amidy manokana e! Hay moa fa tsy miaraka amin'ny vidin'ny tany io? Tsy natao miaraka ka! Ny tany ihany io voalazako io. Tsara kosa izany. Dia asa aloha na nampahafantarin'ny dokotera anao fa isika koa anie manana omby vositra dimy e! Raha amidy 800 ariary ny anankiray dia ho vita io vola heverina fahalohany io. Le omby nampidirin'i Bera teo ireny ve izany? Ie, antsika daholo anie ireny e! Dia inn indray no ampiasanao raha amidy daholo ireo ry Bera? Ka tsy hiezaka indray ve e! Manaraka izany koa mbola manana tanimbary anankitelo any atsinanana isika, any Belanitra fa tsy navelany hamidy ireo an, satria lova navelan'i dadabe hono. Marina kosa ny azoko. Aleo aloha fa ho hita eo izay atao e! Mikasika ireo omby ireo, tsy mbola nilaza tamiko ny mahakasika an'io aloha dadako. Ka araka ny tenin'i Bera teo akia miarina koa any aoriana, maninona raha antsoina izy dia ho hita eo izay heviny? Dia ho boka firehitra eto anie izany isika ry Bera e! Marina aloha izany nefa avotra aina ity hoy Rainimanonja. Fa iza koa ity Rainimanonja e? Mba fomba fiteny re izany ry Najoro a! Hay! Na ny eritreretako ny hamarotana an'io Amparibe io izany aza anie ka tsoriko aminareo mirahavavy fa tsy zakako mihitsy. Izay olona nahafantatra fa hamidy io dia toy ny manome tsiny an-drainao avokoa. Ka tsy fantatr'izy ireo tsinona ny antony ko. Eny e, efa heno aloha izay fa mba ampiantsoinao vao maraina izany ry zareo dia mankaty amintsika ilay olona hitanao fa hividy azy dia mifampiresaka izay. Eny ary e! Ao ary aloha hihinana saonjo tsika dia mazotoa fa io no masaka. Taoko aty mihinana saonjo ry Sylvia e! Sao dia heverin'i Bera fa tsy mba niaina teny ambanivohitra ary aho e! Asako! Raha i Najoro aloha dia fantatro tsara fa ianao no asako. Ity ve izany no atao hoe saonjo mamy sa. Aa, ity ho antsika ity ilay lazain'olona hoe saonjo ramandaty fa na izany aza misy saonjo mamy koa aty ka. Mbola tsy mamody loatra re ry Sylvia ny saonjo mamy aty a! Fa ireto ramandady ireto mantsy no ambolena eny amoron-drano sady somary fasipasihana izay dia izay no mampalaky mamody azy e! Ary inona no ataontsika laoka androany ry Bera? Bitro ry kala! Bitro? Misy akoho ao na afaka mamitana trondro vetivety ary raha tianareo. Andro efa hariva io koa ve dia mbola afaka hanjono ihany ianao ry Bera? Ny tsy ahatongavako eny andibo no ela dia mahazo ampy ataontsika laoka aho e! Aleo angamba ry Bera mamono akoho ka! Sady tena mila ronon'akoho mihitsy izao fa tena reraka aho. Aleo ary hamono azy vetivety aho fa mazotoa nareo roa an! Malaky ary fa avy dia manan-drano eto aho e! Mahafinaritra aky ity Bera ity ry Najoro ka! Sariaka sady tsotra. Fa fianakavianareo moa izany izy iny? Raha ny tena fahalalako azy aloha dia zaza kamboty vao kely izy iny e! Ary nalain'ny ray aman-dreniben'i Dada hipetraka tao aminy. Dia mandrakizao rehefa tsy eny intsony izy roa dia nasain'i Dada sy Mama nipetraka tato aminay koa izy. Dia io izy mbola tamana sy atokisan'i Dada tsara io. Ary mbola tsy manambady? Ohatrany an! Taty anie no saika andehanako hanao vakansy tamin'ireny disadisa nahazo an'i Dada tany Antsirabe ireny e! Saingy niova tampoka ny hevitr'i Dada dia tsy navelany ho aty aloha aho fa avy dia nasainy nianatra. Ary ny fandriampahalemana aty ky mba manahoana? Hatramin'izay nahatsiarovako saina izay aloha dia mbola tsy naheno izany asan-dahalo izany taty aho e! Fa ny hala-botry eny an-tsaha eny no mbola misy ihany indraindray. Inona moa ny anaran'ity tanàna ity teo ry Najoro? Beravina ho'a. Tiako anie akia ity tanàna ity e! Saingy variana loatra any am-pitadiavana azy izahay sy Dada dia toa hadinodinonay izy ity indraindray. Alohan'ny hiverenantsika dia mba hitsidika ireo namana fahazaza teto isika. Mino mantsy aho fa mbola betsaka izy ireo no eto. Marina izany. O ry Najoro a! Ahoana e? Efa tonga ao anie ilay olona e! Oay! Fa amin'ny firy izao ry Bera? Efa amin'ny dimy sasany izao e! Hay kosa ve vao maraina be e! Ianao koa efa zatry ny fiainana eny an-drenivohitra ko! Aty aminay anie ka amin'ny enina maraina dia efa eny an-tsaha daholo ny olona e! Andraso ary fa hiarina aho dia ho avy e! Ka aiza hono izy? Ao an-dakozia ao izy. Mandehana ary fa ho avy aho. Manahoana ianao? Salama e! Ohatry ny tadididika ianao izany an! Tokony satria mpihavana anie tsika e! Tsy zara ve? Ie, tenenao mihitsy ô! Kay moa vao tadidinao ihany ko dia ahoana? Tonga soa aty amintsika indray ary moa izany e! Ie, misaotra. Dia soa fa tratra ihany koa. Efa nomena sakafo maraina ve izy ry Bera? Ah, efa nahazo aho koa. Isika indray tsa dia tara amin'izany. Aho sy Bera anie mpiara-monina eto e! Ka tsy hitazona anao ela ary zara fa efa miatoandro any koa ny andro a! Araka ny resaka efa nifanaovanareo sy Bera dia izay indrindra no nampiantsoako anao. Azafady indrindra fa zahay mihitsy no tokony ho any aminareo fa tsy ianao no hisahirana ho aty. Eh, aza magnahy agnao madimozely a! Efa tafaresaka tokoa agnay ary vonona handray ny tany aho aorian'ny fiakaran'ny vary. Mino aho fa efa noresahan'i Bera taminao ny asahiko ny ny vidiny an! Ieny e, efa noresahiny tamiko nefa mba te hiangavy aminao ihany aho hoe sao mba ambany loatra ry zara a! Maninona raha mba atao 4 tapitrisa? Mahamokatra anie io tany io e! Aho rery aza no tena sahy an'izay fa reny olona hafa tena latsak'izay rô sahiny azy. Moa araky ny tenenin'i Bera tagnamiko ho mila vola maika ho'a nareo? Ny maika moa maika ihany fa tsy dia tokony ho araraotinao amin'izay kosa. Ko zay ary aloha no asahiko azy madomzely fa rehetsa mety mitadiava olon-kafa hividy azy mihoatra an'izay vidiny eritreretinareo zay ko. Dia tsy mba misy ady varotra kosa ve izany e? Rehefa mividy tany ohatran'izao anie aho madomzely dia tsapako fa zay mety agnamiko sy amin'ny amin'ny tompony no anaovako ny vidiny fa rehetsa sahy izy dia tsofiko rano tsa magninona. Fa agnareo mila vola maika aza no tena hoe hividianako an'le tany fa tamin'ny taona lasa aho zao vao nividy farihy efa ho efatra. Mba ampio 500 ary moa e! Tsa hataontsika haharatsy fihavanana re madimozely a! Re hitanao fa mandreraka anareo ary ny vidiny de mitadiava hafa ko! Zay ihany angamba aloha ro ahasahiko azy! Zay ary re angamba aloha fa vao maika aho vao maika hampanao vary fa ny fotoana nibera tagnamiko koa vao maraigna be de tena nandeha taty aho. Dia tsy mba apetraka ve izany ny maha Malagasy antsika ry zara a? Na dia ny maha fianakaviana iray ihany aza. Toko dia efa nanao izay azoko atao re aho, nefa moa hitako fa ohatran'ny misalasala kely ianao dia. Ka izao ary no izy e, diniho tsara aloha dia rehefa tapa-kevitra ianao dia ampiasoy any Beragny an-tanàna igny aho fa mampanao vary agny. Any Antandemy moa izany toko hitanao igny. Zay ry lesy Bera fa veloma elah aloha. Eny ary e! Fa mba tena miafinafina be izy izany ry Bera a! Fanao ny rainy rehefa te hamolaka varotra izy e! Amiko aloha dia izay voalazanao izay ro tena izy ko! Isika tokoa moa mila vola maika dia tsa hitako izay atao. Dia inona izany no tokony hataontsika e? Sa dia omena azy amin'izay vidiny izay ve? Aleo aloha miantso an-drainao dia ho hita eo izay heviny e! Marina izany. Aleo tokoa ary aloha hiantso an'i Dada aho. Fa misy zavatra ho ataonao ve izao maraina izao sa? Andeha handritra ranombary aho fa tokony efa hampijinja vary isika amin'ny sabotsy. Mandehana ary aloha dia rehefa miverina i Bera miresaka indray isika. Efa masaka ao ny sakafo maraina dia mazotoa an! Misaotra e! Tena manan'olona tokoa Dada manana an'ity Bera ity. Izy daholo izany no mikarakara na an-tsaha na an-tanàna. Mendrika ny hankasitrahana mihitsy izy any aoriana ka. Aleo aloha hiantso an'i Dada tokoa aho ka. Allô? Manahoana Dada? Mbola salama tsara aho anaka fa ianareo mirahavavy ihany no manahoana? Salama tsara izahay ka. Moa mba mahazo rivotra vao maraina ety ambanivohitra koa dia tsy dia heno loatra ny havizanana. Tsara izany. Dia nanahoana ny dinareo roa? Ka izay mihitsy no niantsoako an'i Dada izao ka. Vao eo mihitsy no nisaraka izahay sy Zara. Satria izy ve izany no hividy ny tanintsika e? Ie, dia 3 tapitrisa hono no asainy hividy an'ilay tanimbary. Latsaka be izany anaka. Raha ny tena tokony ho vidiny anie eo amin'ny 4 tapitrisa eo e. Efa nambarako azy ihany izany fa dia izay 3 tapitrisa izay hono ny asainy azy. Sady ohatry ny miavonavona be ne izy ry Dada e. Tsy dia mahagaga izany e. Ka inona izany no hevitra noraisinao? Aa, mbola miankina amin'i Dada ihany ko. Raha ny tena tokony ho izy no najoro dia tokony mba miakatra kely izy. Nefa rehefa tsy mety izy dia tsy maninona fa omeo azy amin'izay vidiny asainy azy e. Nefa ahoana hono ny fomba andoavany ny vola? Ny mahakasika an'izay indray aloha tsy mbola voaresakay an. Tsy maninona ary fa raha manome tolo-botsitra izy dia avelao ho azy. Atao manaraka ny taratasy sy ny famindrana ny tany amin'ny anarany. Fa tsy omena azy ny cadastre sy ny titre raha tsy voalohany avokoa ny vola an! Ie. Zay ary fa mirary soa ho an'i Dada e! Manahoana anefa Dada ao zay? Tsy dia manahy aho ka. Mandra-pihaona ary Dada. Eny ary fa dia veloma ianao anaka dia veloma ihany koa any amin'i Sylvia an! Ioo. Fa tsa libera va re iny mandalo iny? Tena izy iny koa! Aleo asiako kely. Bera! Bera! Ary ohatran'ny miantso ahy nga zary zany a! Aleo aloha andalovako eny. Fa taia sahady re lisy ialahy? Aho re nga zara nandritra rano taingy be lanitra fa ngay hanao vary sy sabosiko. De vao miandry aty va re zany Bera io zanak'i dokotera io? Ohatra tsa de manana programme-ny ho amin'izay izy a! Igny resaka nifanaovany taminao igny ro tena atindiany aty de rehefa milamina io de miverigny amody izy. Elah ko lisy oatra mafilafila zany, varotra safoifoy va ro atao sa tena hivarotra elah? Za raha za mba sahy mividy an'izay 3 tapitrisa zay. Tena marina tokoa any igny nilazany igny, igny tokoa ro tena vidiny. Aza miteniteny foagna lisy fa mandreraka, rehefa tsa mahalala vidin-javatra elah de tokony sahy varotra, amizio amin'olona hafa agny elah fa mandreraka, rehefa tsa hagnome ahy. Nefa tadidin'lah Hein? fa revo eto aho de tsa misy sahy hividy an'io eo. Sady hoatra lasa mety agnamiko koa anie lesy ny zanak'i dokotera igny. Zany a. Eh, tena marina. Nifampitadiavana anie lty raigny taloha. Sao dia mba hahita ny tsafa hita eo agnao ingahy Zara. Aza misavika ny saranga tsafo-saviana. Sa vao mahafantatra ahy ihany va re lahy Libera? Jereo ny lahy fa ho hitan'ny lahy tsara mihitsy ny anaovako azy. Magnaiky ahy igny. Ao moa fa ho hita eo izay fa vita va ny tadiavan'ingahy ahy fa ahoan vao maika? Aa asa misy inona moa fa manakory, sahy amin'ilay asa hiko azy va izy? Izy manko vao niantso ny dokotera no aho lasa nivoaka tao fa ho hita eo rehefa tafaveriny agny aho. Ok, tsy maintsy magnaiky zareo e! Aza matahotra elah fa rehefa raikitra io dia tsy maintsy mahazo cadeau. Eny ary aloha ingahy Zara fa lasa aho dia mazotoa agnao a! Andao ary e! Eto ihany aho niany re hotra misy tadiavan'lah ahy a! Hay efa tafafoha Mademoiselle Sylvia? Humm, maharaina loatra ny fivoahanareo ny trano aty ambanivohitra tiako. Aiza re izany e! Zaho aza izao efa avy aiza sy aiza? Dia inona izany no tokony hatao ry Bera fa Dada koa anie niteny fa rariny ihany ilay nolazaiko ho vidiny iny e! Ka nahita ahy teny an-tsaha izy teo dia efa nantsoiny aho ko. Dia ahoana hozy izy? Ka nolazainy fa tsisy olona afaka hividy an'io tany io mihoatra an'izay lazainy izay. Ka sao mba misy olon-kafa afaka hividy azy kosa ry Bera? Tena efa mba niezaka ihany aho fa tsy hitako ny ankoatran'ingahy Zara e! Tsy maninona ary fa mandeha any ianao eny izao dia teneno izy fa manaiky ary hono ry zareo. Dia ahoana anefa ny mikasika an'ilay cadastre? Efa nentiko aty fa mandehana aloha dia miandry azy aho tolakandro raha ohatra ka mbola raikitra izy izao maraina izao. Eny ary fa izao ihany aho dia lasa an! Dia ahoana ny hitazonantsika vola be toy izany ato an-trano ry Najoro a? Raha mifanaraka dia asaina manatitra antsika any Miarinavaratra izy dia any angamba no raisina ny vola. Mila mitandrina ihany mantsy fa ny ratsy hono tsy tery lalana. Marina aloha ny ndry e! Fa miavona akia ilay olona a! Fa tsy fantatry ndry angaha? Tena fantatro tsara ary zaza niara-nilalao mihitsy ary izay. Tsy afeniko an-dry fa efa mba nanadaladalana ahy mihitsy ary anie izay olona izay taloha e! Zany ô! Ka tafaray indray izany ny tia sy ny maninako. Omaly izany e! Tsy amin'izany intsony isika izao fa izay hanavotana an'i Dada ihany izao aloha no tena tanjona. Izay mihitsy koa aloha izao no tena maika e! Miala tsiny ry Zara fa voatery nampiantso anao indray aho a! Aa tsa maninona ka! Ahoana raikitra izany? Aleo dia tsorina aminao ary fa rehefa avy niantso an'i Dada aho dia nanaiky ilay 3 tapitrisa nolazainao izy. Sady tena sako ny milaza aminao fa tsa hisy hahasahy an'io tany io mihoatra an'izay ho aho re vao eto an-tanàna. Ka ahoana izany fa raha mifanaraka isika dia atao eny amin'ny commune eny Miarinavaratra ny taratasy fifampivarotana dia omeko anao avy hatrany ny taratasy rehetra mikasika ny tany. Ha, fa, fa angaha moa izany tsa misoratra amin'ny dadanao va ny tany? Aa, efa misoratra amiko daholo izay fananany rehetra aty. Na io farihy lehibe io aza ve? Inona moa no tokony handaingako aminao amin'izany ry Zara? Efa voninao ny taratasy raha vonona ianao. Ok ary e! Aleo izany handinika kely aho dia se maraigna ampitso maraigna aho milaza ny valiny aminao. Tsy azoko koa ny tianao atao izany an! Fa mbola tsy vonona indray nga ianao? Aa vonona aho ka! Fa tsy maintsy mbola mba miteny amin'ny ramatoa kosa aho ko moa ny vola koa vao homanina. Eny indray ary e! Dia amin'ny firy eo izany ny fotoana omenao ahy? Aa amin'ny 10 eo angamba izany e! Aho koa manko vao hampamofoka vary dia rehefa mahavita ry zalahy mamonjy anao ety aho. Ndao ary fa rahampitso izany e! Eny ary, ie! Mba tsy azoko koa izany adinareo izany ry ingahy Zara a! Maika anie ilay olona e! Eo nareo milaza fa raha manaiky izy dia avy dia vonona ny 3 tapitrisa ariary. Izao anefa vonona sy manaiky ny fangatahanareo izy a, nareo indray no mihemotra. Ohatran'ny tsy sérieux mihitsy nareo izany a! Fa soa heverin'ny lava vola kely le ty zany le Bera? 3 tapitrisa anie lty zany e! Efa mba nahita an'izany ve ny mason'ny lahy ary mba efa nandalovan'izany koa io tanan'ny lahy io? Eo lahy no mba be resaka ohatran'io eo. Ka marina kosa anie ny azy ramose e! Matoa mivarotra io tany io aminao zay dia maika. Ary matoa nanaiky izay nolazainao koa zay dia vonona ny hivarotra. Fa ity anao tô tsy azoko indraiko. Eh eh ka rehefa maika ary ianareo dia alefaso fa alao hijanona, alefaso alefaso an'olon-kafa. Fa inona anefa izany no mahatonga anao hivadika vetivety eo ry Zara? Ka asa tiako kosa ny tenin'lah le Bera a! Mpanompo no asan'lah fa aza mba idiran'lah mihitsy ny resakay. O ry ingahy Zara a! Rehefa tsy manam-bola hividianana azy ianao dia aza mamoaka vava be toy izany. Tsy misy idiran'i Bera hoy ianao ny resakitsika teo, nefa kosa dia tsoriko aminao tompoko fa tena idirany. Matoa izy no nametrahana ireo fananana rehetra ety dia atokisan'i Dada izy. Donc atokisako ihany koa. Ka miangavy anao aho aza ambanimbaniana toy izany Bera. Ka ohatran'ny tsa tiako kosa ny teniny teo ka. Za no miresaka aminao tompoko fa tsy izy. Ka ny dikan'izay dia izaho no todiho sy resaho na hividy ianao na tsy hividy dia izay. Fa tsy tokony asiana familafilana toy izao kosa. Ary mbola averiko aminao indray fa tsy misy idiranao ny fiainanay. Sa efa nangataka tany aminao angaha Bera? Ah ok ary e, mazava zany izay e. Itadiavo olona hafa ny taninareo fa tsa tsa hividy aho. Dia inona izany no hataontsika amin'izao e? Tena tsy haiko intsony ry Sylvia a! Tena mila ho kivy aho. Na izany aza efa lasa nijery ilay olona anankiray ihany Bera ka. Tena ohatry ny efa tsinjoko ihany nefa amilafilantsika mihitsy iny e! Raha ny fijeriko azy aloha dia ohatran'ireny karazana tompomena kely mpametsifetsy olona ireny ity zaranareo tiako. Tena marina mihitsy ny eritreritry ndry. Izany no mbola manahirana ety ambanivohitra na dia mba te hitroatra sy te hivoatra ny olona dia voatsindrin'ny toy ireny foana. Tena andehanako egny mihitsy ty ingahy zary ty fa tena tsara heveko mihitsy ny nataony ahy teo regny a. Ha! Fa hanao inona ety elah ry mpanompo mahatoky? Sa nampitamby ahy hiverina hividy ny tany indray? Lazao lesy izy fa rehefa lasa ny 500 io dia omeko azy ny vola. Fa zay ro atondeko ety aminao. Fa inona sa hanao inona elah? Izao ry ingahy zara a! Na inona fiainako, na inona tsy fananako, tadidio fa tsy mbola nangataka na dia iray vilia tany aminao aho. Ahoana no mifanala baraka sy mifanebaka toy ireny eo imason'olona isika? Zao zany no tena dian'lah ty hilady amiko, sao dia efa mihevitra ho antitra koa ary ty elah vao mitana aho an! Tsa hiady aminao ny diako e, fa hampitandrina anao. Fa ia moa zany ny fiheveran'lah ny tenako an? No ampitandremin'lah toy izany? Sao heverin'ingahy fa gaigy sy mandrana ary aho le gônina. Haiko tsara rangahy ny hafetsenao a! Fa vola mivoaka am paosin'lah angaha sa vola hiditra amin'lah no hifanarahana eo no elah be resaka eo e? Tsy ianao no mihevitra an'izany fa tsy za kosa e! Malahelo an'ireny havako ireny aho. Maninona rehefa mbola tsy manam-bola no tsy avy dia milaza fa be zesta fotsiny? Asiako elah le bera fa ohatran'ny be vava sy manambanimbany ahy an! Hay ve rehefa olona milaza azy ho manam-bola no anaovana resaka toy izany dia tsy mahatanty? Ka tsa ohatran'lah aho! Fa rehefa izay mahavolamba sy kiambala dia mahazaka? Samy olona isika ry Ngazara ka aoka tsy hifangataka, izay tsy tianao atao aminao dia aza atao amin'olona. Tena tena mila ady amiko elah fa asiako elah a! Manatony eo moa anao fa tonga dia gebonako amin'ity zara-pangady ity e! Mahazaka zany elah! Tairo e! Tena ohatry ny misy olona mihorakoraka miady anie izany ry Najoro e! Andao hoe hotazanina ao an-davarangana. Alefaso raha mafy e, alefaso raha mafy e. Sylvia! Fa tsy Vera ve io miady amin'i Zary io? Sao dia heverinao fa. Tena izy io ry Najoro fa andao haingana. Andao haingana hidina eny isika sao matin-dry zareo eo izy. Andao ary e! Ndao ary, ndao fa hifampitana kely. Vera! Vera! Fa ino ity ataonao? Bera! Sarao re io ray olona ô! Sarao! Asio e, asio re mafy elah e! Bera! Inona ary ity ataonareo e? Inona ny dikan'izao? Aika! Ataoko tsy afa-maina amin'izao mahazo azy izao elah le Bera a! Za ny ainako te hanao, hafa ny olona azonao loloina eto Beravina e! Fa tsy le Bera mihitsy. Soa ary fa nalaky tonga ny olona fa raha tsy izany, taiko teo ingahy. Hein, ho hitan'lah tsara, ho hitan'lah. Hein. Eny an'lah re. Oka re zay a! Bera, f'inona ity atao e? Enao ve adala? Ie, adala, adala aho androany satria heverin'ny olona adala. Ia koa no mbo sahy ia? Bera! Iraisan'ny naman'ireo. Ia, ia no mbola hanandrana amiko. Mihevitra mantsy ialahy Sandrika Hazara fa ho fehezinao daholo ny olona. Ny miteny olona dia hainao ny manararaotra. An'lah lesy ny alefa anany re tory le Bera, ho hitan'lah. Aza miandry ty hiverena zany ry Hazara fa rehefa sahy dia tohizo ah. Mbola sahy zany lah? Bera, andao amin'izay tsika mody fa aza miadimiady eo intsony. Eh, efa mivadika biby zao le Bera kely. Andriamanitra ô. Tena efa mivadika biby le Bera kely, mivadika biby. Iza no mahasahy? Iza? Bera. Iza no mahasahy e? Ahoana? Bera, ndao Ahoana hody. ry Zara? Mbola mena ve? Tena miala teo ianao ry Zara. Miala teo ianao ry Zara. Ndana ianao mody. Zahay lesy le berakely mpanompo a! Aleo aloha hody hitsabo ny feriko fa hiverina etsy ho ela fa ho avy amin'lah ny loza a! Ny an'izay lozanao koa aho e! Miverena rangahy ty raha mbola sahy! Bera! Bera mihitsy no anehoanao ny fanananao vola a! Ok izay hoa Bera! Ay any, mivadika biby izao le Bera! Bera, ndao hoa hody! Mivadika biby, iza mbola mahasahy? Tena mbola tsy nahita zavatra ohatr'izao mihitsy ary najoro a! Tena marina! Bera, ndao amin'izay isika hody! Vadika biby mihitsy le Bera kely, tena mivadika biby e! Biby! Biby! Andao Sylvia ho entina mody ty a! Bera, andao hody hoa f'efa lasa zara! Ok izay ry Bera a! Andao amin'izay tsika hody f'efa lasa izy! Andao amin'izay tsika hody, jereo anie ny olona mijery anao e! Ndao Razandry a! Ndao hody isika! Hody isika fa miseho azy ho bandy loatra manko le reny ka mampiempo ny tambavy sy ny somorogna ato agnamiko ato. Hayako ny anabaviko no tadiavin'lah viraviraina aty. Tsy misy io! Mbay! Elao tsisy io e! Ndao amin'izay hoa fa ok izay. Mahamenatr'olona. Fa inona daholo izany teneninao izany? Andao amin'izay isika hody ry Bera dia any an-trano miresaka rehefa avy eo. Najoro! Najoro! Aiza ny zandriko teo iny? Ty ary, ty ary Bera ty akaikinao ty a! Bera! Fa inona no mahazo anao? Tena malahelo an'i dadatoa ary Najoro a! Malahelo azy aho. Ok izay ary e! Araraotin'ny olona amin'ny fahasahiranana izy. Tsy tiako izany e! Tena tsy tiako! Tsy hitako anefa izay hanampiana azy. Andao ary aloha isika hody dia any an-trano. Any an-trano tohizana ny resaka. Tsia, tsy zakako izany a! Tsia ry Najoro a! Tsy zakako izany! Tiako sy tia ahy loatra anie iny dadatoako iny ry Najoro e! Eny e, fantatro izany. Hitako tiako iny na dia araraotin'ny hafa aza. Ka raha tena malahelo sy tia azy ary ianao dia Najoro jerena e! Jereo ange izy fa mampalahelo ny mijery azy e! Tena malahelo azy aho. Malahelo azy aho ry Sylvia a! Aoka izay ry Najoro a! Izay hahavitantsika ny resaka aloha izao no tokony hatao. Tsy maintsy miverina amin'ny alahady anie tsika roa e! Dia ahoana hoy dadatoa raha mody any izay nefa tsisy zava-bitanay akory taty? Aiza i Najoro teo? Tia aho a Bera a! Ndao e! Ndao isika hody Razandry fa hanampy anao aho e! Ndao ary. Tena miala tsiny ry zroa fa tsy sitrapoko ny nahatonga an'ireny a! Efa be loatra mantsy ny fanaratsiana ataony ahy ka tsy zakako intsony. Nefa na dia izany aza ry Bera tsy tokony hiady aminy anie ianao e! Sady ireny faran-teny nataony ireny koa ohatrany tsy dia mazava. Efa hatramin'izay fa tsy mbola izao mihitsy no nanambanimbaniany ahy toy ireny e! Fotoana mety namaliako azy tsara iny androany iny. Ary raha mbola mitady izy dia mbola azony mafimafy kokoa noho ireny fa aleo hanao. Tena ohatry ny lasa matahotra be izany ary izy mianadahy. Inona no mampatahotra anao e? Valifatiny ve? Ka iza no hahita izay ataony anao irery aty rehefa lasa izay? Sao dia adinonao ary Najoro fa tany nahaterahako sy nahalehibe ahy ity Beravina ity. Za mihitsy no hanaparany izay ho valifatiny aty amin'ny taniko aty e! Samy zanak'i Beravina izay ry Sylvia ka samy mahalala ny maitso ho alaina. Jereonareo fa tsy nisy nalahelo azy ny olona teo na nanampy azy fa ny ankabeazany anie ka tena niteny hoe ampy an'Gazara iny fa ela ny nanaparana fahefana loatra. Eny e, za koa aloha nahatsikaritra an'izany. Ary ny tena tsy tiako anie ry Sylvia dia ny filazany fa raha tsy nanaiky azy hono i Najoro dia tsy hividy io tany io izy. Ha! Fa oviana izy ry Bera no niteny an'izany taminao? Iny aho niantso azy anikeo maraina iny. Mampiomehy ahy koa izany. Rehefa ho lasa adala koa iny tsy milaza fa eo no. Humm, avelao any izany resaka zary izany ka. Dia ahoana izany no ataontsika ry Bera a? Ny fotoana anie ka mandeha ihany e. Efa milaza ho avy eo ilay olona anankiray rehefa hariva. Tena ohatran'ny lasa manahirana mihitsy izy ity ko. Ka tena tsy sérieux mihitsy kosa aloha ilay olona iny e. Avelao avy aloha izy ry Sylvia dia ho hita eo indray izay ataony a. Fa ny milaza an'izao zava-misy izao amin'i Dada dia tsy azo atao mihitsy ry Bera a. Sao mantsy miantso anao any an-tsaha any izy. Avelao aloha ary aho hanara-maso an-drahalahy mpiandry omby e. Dia afaka mandro nareo roa vavy fa aza misalasala a. Ka andro efa atoandro be io ve dia Tsy hisakafo ianao? Mitono mangahazo any an-tsaha any izahay fa rehefa hariva indray miverina e! Sady amin'izay aho mamonjy ny fotoana amin'ilay olona anankiray. Eny ary. Izy no Rapaoly ry Najoro a! Mino aho ry Dadapaoly fa tadidinao izy a! Ie, tadidiko na dia somary miova kely aza. Mihalehibe koa moa nareo rankizy ko. Ka inona no vaovao anaka? Manahoana ny rainao an'izay? Any izy salama tsara any fa misy zava-manahirana dia. Izao nidina nikarakara ny tany izao. Eny e, efa henoko tamin'ingahy Bera avokoa izany rehetra izany, indrindra indrindra fa ny olana mahazo azy. Nefa atao ahoana fa miezaka? Ka izany indrindra Dada Paul no anton'izao fihaonantsika izao. Manahoana ianao tompoko? Salama tsara aho anaka, fa ianareo no irariana mba hahavita izay iraka nampanaovin-drainareo aty. Zandrinao moa ve izany izy ry Najoro? Raha ny taona dia zokiko izy ka, ary mifandray toy izay zoky sy zandry izay mihitsy izahay. Mpiara-miasa amin'i Dada izy no tena marina dia Sylvia no anarany. Tsara izany anaka, tsara rehefa mahay mifanampy sy mifankatia. Ka arak'ilay resatsika teo moa izany dia nanapa-kevitra i Dada fa amidy ireo tany voalazako anao teo ireo ka asa re tompoko na hifandraikitra ihany isika mianaka na ahoana? Najoro a! Dia tena izay ve no fanapahan-kevitrareo e? Eny tompoko fa ahoana kay? Tsy afeniko aminareo telo manadahy mantsy fa tena betsaka ny olona mitsiriritra io taninareo io. Izany e! Ary misy aza mahasahy mifidy ambonin'izany asain'ingahy zara azy izany. Izany ve tompoko? Tsy mivazivazy aho miteny an'izany aminareo a! Fa ny olana ho azy ireo dia. Tsy manam-bola hividianana azy? Tsia, betsaka ny manam-bola, fa ty zavatra ataon'i Zary ty e! Bahanany daholo izay te hividy tany aty, dia lasany daholo. Ka ahoana moa izany no ahafahanay mibahana izay hividy azy? Vahiny marina amin'ity tanàna ity ianareo anaka, na dia tompon-tany ihany aza ianao ry Najoro, ka tsy mahafantatra an'i Zara sy ny asany. Zay izany ilay voalazan'i Bera ka nampiady azy teo e! Ie! Eny tokoa izany adin'izy roalahy omaly izany fa tsy misy faly loatra amin'iny ny olona ary betsaka aza no miteny fa raha mbola mikasika an'i Bera eo iny dia hitangoronandry zalahy. Mba tsy nampoiziko. Ahay manana toetra toy izany izy iny. Dia izay mihitsy e! Ka vokatr'izany rankizy dia tsy misy sahy mividy tany mihitsy ny olona aty raha mbola eo izy ka milaza fa hividy an'ilay tany. Izany ô! Manarak'izany koa dia be loatra amin'ireo olona ireo no mihindram-bola any aminy dia izay tsy mahaverina dia atao takalo amboleny aloha ny tany. Ny sasany kosa moa dia alainy ny vary eny an-tsaha. Tena mba tsy rariny kosa izany a! Ka afaka hanao inona eo ary ianao e? Dia izay no mahatonga ahy hiteny aminareo hoe tena izay ve ny fanapahan-kevitrareo? Ny fahatsapako fa mahatanjoka tanteraka nareo raha hivarotra io tany io amin'izany vidiny izany. Mampiakatra 300 na 250 daba isan-taona anie io e! Dia kajio fa 9600 ariary ny daba iray, dia ampitomboy, ataontsika hoe 200 daba fotsiny e! Dia ohatrinona izany? Andraso hoe ataoko vetivety ny calcul a, 1 920 000 ariary, izany hoe 129 000 izany. Hitanao izany? Farany tsy mamokatra izy izay. Jereo fa afaka 2 taona na 3 taona dia ho voaverina ny vidin'ny tany. Ka ho anao ary izany dia inona no tokony atao? Tsy afenina anao anie Dada Paoly fa ingahy Zara mihitsy no saika efa hividy an'io tany io e! Ary efa nanaiky Dada amin'io vidiny nolazainy io. Saingy tsy haiko indray fa toa nivadika tamin'ny fotoana farany izy dia iny moa no niafarany iny niady tamin'i Bera iny mihitsy. Ka izao no mety e! Tsy hananaraotra ny fahasahiranandrainao aho nefa mba tsy maintsy mijery ahy koa. Eny tompoko. Izao no izy e, tsy hividy ny tany aho satria mety tsy ho arako indray mandeha ny vidiny, fa raha mifanaraka isika dia aleo nofaiko ny tany, dia izay ifanarahantsika no atao. Dia ahoana izany? Ahoana akia ny hevitr'i Ndry amin'izany ry Sylvia? Ka raha hofaina ary izany ny tany dia ohatrin'ny isan-taona ary firy taona ny hanofanao azy? Izao aloha e, tsy afeniko aminareo mirahavavy fa manana io vola 3 tapitrisa io aho. Nefa hoy aho teo hoe fantiatoka ho anareo ny mivarotra azy varo-maty, ka ny eritreritro dia omeko anareo io 3 tapitrisa io dia hofanako mandritry ny 10 taona ny tany. Amin'izay aho mba mahazo tombony kely. Moa afaka 10 taona miverina aminareo indray ny tany. Amin'izay koa nareo mba mahazo ny vola ilainareo. Ka aleo aloha miantso ny dokotera isika ry Najoro dia ho hita eo izay havaliny a. Satria kajy hafa mihitsy tokoa ity resahantsika ity fa tsy araka ilay noeritreretinay ko. Izao ary no izy e, diniho tsara aloha dia miverina aty aminareo aho rahampitso maraina. Eny ary fa avelao aloha izany hijanona amin'izay ny resakitsika. Ka aleo ary aloha za andeha hamonjy fodiana e. Veloma any amin'ilay bira kely any fa tsy nahandry azy hoe aho. Ie, misaotra betsaka Dada Paoly a! Salama ianao. Eny ary ô! Dia ahoana ry Sylvia a? Inona no tian'i Dada Paoly hatongavana? Amiko aloha ohatry ny mety izay a! Isika aza efa nihevitra ny hivarotra azy, nefa izy izany hanofana. Rehefa nandinika mantsy aho dia eo amin'ny 300 isan-taona eo izany no hanofanany azy. Dia araka ny nambarany teo dia ataontsika hoe 200 daba ohatra ny vary miakatra. Dia ampitomboy araka ny lazainy teo hoe 9600 ihany ny daba. Dia nanome an'iny 1 920 000 ariary iny. Grave be anie izany ry kala e! Tena mahazo 1 700 000 ariary isan-taona izany izy. Fa esorina kosa ny masonkarena e! Ny ketsa, ny miasa azy, sy ny sisa sy ny sisa. Ka inona moa no hidirantsika amin'izany rehefa mahazo ny vola ilaintsika isika e? Eny e, marina ihany aloha ny ndry. Fa aleo aloha hiantso an'i Dada dia ho hita eo izay atao ka. Fa tsotra kosa aloha Dada Paoly a! Izay aloha e, fa ny tsy fantatra hoe sao dia misy ambadika indray. Dada Paoly e! Ahoana ry Ingahy Zara a? Ah, tay reno harivariva. Ary naninona koa io tarehy no manao toy izao e? Fa nga ve tsa henonao no eo koa moa mody magnatsafy eo? Tohizo fa tsara e! Miady amin'ny bandy kely mantsy nareo dia izao ny vokany. Aza miditra amin'izany ianao Dada Paoly a! Fa hono hoa e! Mino anao aho ry Ingahy Zara a! Avy any amin'ny zanak'i dokotera angaha ianao teo no toa tazako lavidavitra mantsy dia nanatona anao aho? Ie, avy ao mihitsy aho izao ka! Mikasika an'ilay tanimbary hamidy ve izany no niresahanao taminy? Ie, ka teo koa ingahy no saika hividy azy fa niala tamin'ny fotoana farany. Tsa tiako fa be zesta loatra dia mody ampifilafilaiko e! Maim-bola manko zareo ireo fa hoe nanodikodim-bolam-panjakana dokotera dia mila vola maika. Dia hono ary ingahy Zara, Hein? dia inona no tsy hividianana ny tany amin'izany? Ka tiako hidina 2 tapitrisako. Tsy ho azon'i ingahy amin'izany izy, olona nianatra anie io zanany io e! Sao miverina sefa ho kiambala toa antsika? Eh dresy, aza taitra ianao ry ingahy Rapaoly a! Tsy maintsy mbola hampiatso azy zareo ireo e! Eny e! Nefa dia tsoriko amin'ingahy fa efa nifandraiki-barotra izahay izao izaho mody izao. Rahampitso izahay no hiaraka any Miarina Avaratra, sady handoa ny vola aho no hanao ny taratasy fanekem-pivarotana. Dia ohatrinona izany no nasa ingahy azy? Ka ny saika nividianan'ingahy azy tamin'ny voalohany ange no hividianako azy e! Tapitrisa telo 3 tapitrisa ve? Vahiny indray e! Nareo izany koa any mba tena manimba varotra a! Dia tsa mba eritreretinareo mihitsy maninona izao no tsy mba manontany aty fa mijabajabaka makany? Ka izaho ve nahafantatra an'izay nifanarahanareo tany e? Tao vao fantatro fa ingahy aho no saika hividy ny tany, dia tsy nisy nividy indray. Fa hono hoa aloha e! Tena ho vidianao ve aloha ny tany sa mamazivazy ianao fa ohatran'ny lany fotoana a? Ingahy Zara a! Fa impiry nandainga indray moa aho e? Ka zao ary, asa na tadidinao fa mbola misy volako 1 tapitrisa any aminao a! Hein! Omeko vola 2 tapitrisa ianao dia ampianao amin'io volako io a ny any aminao. Dia mody ianao no mividy ny tany fa rehefa vita ny taratasy a dia zaho no hisonia azy. Zany kosa ve dia ety ry ingahy Zara a! Aza mba manana raotra olona toy izany. Tsotra anie izany e! Avereno ary ny volako rehefa izay dia afaka mividy an'io tany io ianao ko inona moa ny olana? Dia eo izany foana ve izany no iainantsika eto? Tsy mba misy marimaritra iraisana mihitsy. E, dia rehefa any miangavy dia tsy hanaiky ianao, tsy maninona e! Ka tsy nifanarahana kosa anie izany e! Aa, ka tsa olana izay, fa zao, afaka vidianao ny tany fa mila ny volako 1 tapitrisa aho zao hariva izao a, na fara fahatarany rahampitso maraina. Fa tandremo ny misangisangy amiko fa tena tsa mety Dada Paoly a! Hein! Hay ianao manam-bola fa rehefa hividy ny tanin'ny dokotera ianao dia mahay, fa rehefa hamerina ny volako dia ohatran'ny mihazohazo sy malaindaina, ay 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 tsy mety izany e! Hariva ny andro Dada Paoly fa aleo handeha. Tena manomboka manao ny tsy fanao mihitsy ity rangahy zary ity ary tsy nampoiziko ho taza mihitsy aho, dia inona izany no ataoko? Nefa dia efa mba miandry ahy ireny ankizy ireny. Ary tena ingahy Zara indray ity hifanena amiko ity a! Mino aho fa avy nandramina an'ingahy Paoly tao indray izay. Eo elah mena miavona kse ny olona no haka azy no ambenany. Andraso fa ho rovaniko indray mandeha amizay roso aloka agny. Tena lehibe ra ty le aza a! Fa Mitady ny fomba hanaovana valifaty angaha zato ingahy Zara no mandalondalo hariva ety aminay? Sa mbola manimanina an'le totohondry be teny am-pihirifana? Aza mifandrebireby lehibe ra! Avy nijery ny varotro aho fa aza be resaka elah! Lasako elah mandeha f'efa miandry an'lah ny tompon'lah! Mbola be vava ihany! Ataoko mahamay agnao ny any! Oay a, oay eo nefa agnao! Vonjeo e! Oay a, oay Vonjeo e! Tratrako eo androany! Za ny ainako te hanao amiko eo! Renareo teo ary ilay tantara, fizarana fahatelo nampitondraina lohateny hoe Fitiavan'i Dada, i Hanitra no Sylvia, Lalaina no Najoro, Oscar no Malala, Odilon no Zara, i Haja no Rapaoly, Antoine, Bera, ary Simon Nomenjanahary no Dada. Tompon'andraikitra sy nanatontosa, Simon Nomenjanahary, teo amin'ny lafiny teknika, Odilon Rafalimanana.